Hello from the outside. Tsy hanao lava resaka be za, somary lavalava mantsy ity fanazavana ity, fa tsy manina fa hazavaina aminareo. Resaka ho an'ny lehilahy zany a, hodiovina le izy. Ny lehilahy kamo misasa, kamo midio, kanefa variana manaratsy vehivavy. Mialohan'ny hanaratsian'ny lehilahy vehivavy zany, jereo ihany koa aloha le vatany lehilahy ty. Le izy ity le lohany boribory ery ambony ery a, dia ity le vatany. Tsy jerentsika ity bolongalongany hafahafa ity. Atorany lehilahy androany ny misasa. Ho an'ny lehilahy tsy vita didio hipoatra dia maloto kokoa miohatra amin'ny lehilahy tsy natao didy hipoatra, satria tsy na masiso ilay eto amin'ny. Raha vita didy hipoatra ialahy, dia ilay lohany boribory malamalama ohatr'izao. Raha tsy natao didy hipoatra ialahy, dia misarona io a, misy an'ilay hoditra manarona anazy, ilay fandidian'ny dokotera tamin'ny mbola kely, ilay hoditra tety ivelany tety a, iny a, le eto ivelany iny, ao anatiny ao misy loto be ao. Noho izany, ho an'ny lehilahy tsy vita didy hipoatra, dia diovy tsara, kiseho le eto amin'ny lohany iny, dia somary sokatsokafy kely ohatr'izao fa jereo fa misy loto be ao anaty ao. Ho an'ny lehilahy tsy vita didy hipoatra. Ho an'ny lehilahy zany moa zany efa vita didy hipoatra, efa solalola izy, tsy maninona izany. Fa atao ahoana ny manasa anazy? Ialahy aza mieritreritra hoe ity tahony ity ihany ilay izy, fa ilay atody anankiroa aty ambany aty a, ampakaro ilay izy, esorina aloha volo a. Tsy reraka ako manoro ny lehilahy, fa ny volo dia miteraka fofona masiso be rehefa hinono ny vehivavy, dia avy eo lasa maloloy, makan-doha, tsy mahazo tomany. Mila madio koa izany ialahy. Mitoetra ary amin'ny lavaka any aoriana any izy, dia tohizana hatrany ny fanalana volo hisorohana ny maloto rehetrarehetra. Izay aloha izany ny madio. Manasa indray isika, manasa toy ny ireny manasa, tsy ilay tobatobasana kely ohatran'ilay hakamoana ela io, tobasana kely ny helika sy ny tobasana kely fotsiny dia izay fa sasana amin'ny rano sy ny savony. Dia ampakaro ato ambany bongan'elah ato, diovy tsara mihitsy satria ato ambany bongan'elah, jereo tsara fa io feno tsikoko be dia be ao. Misy tsikoko ao. Na elah ary mahafantatra hoe misy tsikoko ilay izy fa elah fotsiny kamo velona tsy hanao an'ilay izy. Eto amin'ilay lohany ity, eto amin'ny manoro indray aho izany ho an'ny vehivavy a, mialohan'ny inono ndry, jereo tsara aloha ilay zavatra fa soa ndry dia maikamaika sao dia efa misy aretina ao, dia avy eo ndry marary tenda, dia simba ny tenda ndry marary, dia lazain'ilay lehilahy ndray fa ndry indray tsisy ilaivana azy, nefa ny aretina avy any aminazy ihany nifindra tato amin-dry. Eto amin'ilay lohany eto a, misy an'ilay ohatran'ny tsipika kely ohatran'ity hitanareo ety amin'ny manodidina ity, misy an'izay eo amin'ny lohany eo a, dia ato ambany ato a, matetika io a misy mamorona tavy, ohatran'ny karazana tavy izany avy ao amin'ny vatan'ny lehilahy ao a, mamoaka ohatran'ny tsiranoka fotsifotsy be dia be izay a, ato ambanin'ito, eto ambanin'ilay lohany eto. Raha ohatra ny lehilahy ka hoe misasasasa mitobatobaka fahatany amin'iny lavalava iny, tsy ampy izany izay. Fa ho an'ny lehilahy, sikitsikiro tsara ilay ato ambanin'ilay lohany iny, sikitsikiro tsara ao ambanin'ilay io fa misy loto ihany koa ao. Rehefa tsy voaala iny dia lasa miteraka aretina ihany koa. Dia avy eo lasa izay mampatonga an'ilay hoe lasa bandy mangididy, ohatran'ny mangididy izany fa ohatran'ny naninona ary izany. Loto sady tsikoko, izay ny anton'ilay izy. Smegma ny anaran'ilay karazana ilay loto lasa mitambatra be eto ambanin'ny lohan'ny lehilahy eto. Noho izany izany mba diovidiovo tsaratsara ilay izy mba tsy hampatonga ny lehilahy lasa haloto, feno tsikoko, dia masiso, dia mandreraka be koa ny minono an'ilay izy. Ilaina tompoko ny madio. Rehefa avy manasa ihany koa dia mba fafana tsara ihany koa ilay izy fa tsy hoe sasana fotsiny tobatobasana fahatany dia akifikify kely ohatran'izao fotsiny dia efa izay izany vita ilay izy izany. Fafana tsara satria mitovy ny vatana rehetrarehetra, mila mahazo aina ihany koa, tsy asiany kilaoty eo izy dia sempotra eo dia mampalahelo fa mila diovina tsara ilay izy. Tsy ny vehivavy ihany no mila hoe madio fa elah ihany koa mila madio tsara elah. Ho an'ny vehivavy mbola tsy reraka ako mirona ndry princesse fa jereo tsara foana ilay izy milohan'ny hihinanana ndry sao dia efa aretina no hohanin-dry, mampalahelo ndry avy eo mijaly. Mazotoa.